Décision et équilibre ny fandaharana rahantsika amin'izao fotoana izao, ary manonona ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fiadanan'i Jesosy, ny fanambinan'Andriamanitra amintsika mianakavy. Am-pifaliana lehibe indray no iarahana amintsika amin'ity fotoana mahafinaritra ity. Ny tenako, Pasteur André Alvarez. Miarahaba anao, Pasteur Heritiana. Manonona ny fiadanan'ny Tompo anao, Pasteur Alvarez. Miarahaba antsika mianakavy, tompoko. Andao hivavaka ary isika hametraka an'ity fotoana ity eo am-pelatanan'ny Tompo. Ndao ary, Tompo. Raha eo dia misaotra anao izay noho ny amin'ny fahasoavanao izay avaozinao isa-maraina. Izany hoe isaky ny miposaka ny masoandro dia manavao ny famindram-ponao ianao, ary tsy avelanao hatory ny ara-panahinay, tsy avelanao rendremana ny ara-panahinay, fa amin'ny alalan'izao fandaharana izao dia mamono ny ara-panahinay ianao, manaitra ny ara-panahinay ianao, mampahery anay ianao. Androany dia mangataka ny fitarihan'ny Fanahy Masina indray ao anatin'izao fandaharana izao. Ianao no hanokatra ny vavam-mpanomponao, ary hazava tsara aminay aty an-tokantrano ny zavatra ambara eto, ary hisy fiantraikany, hisy zavatra maniry, araka ny teninao milaza manao hoe, Tenin'Andriamanitra dia voa, voa tsara indrindra izay mety maniry. Ny sasany hozy ianao nafafy teny amoron-dalana, ny sasany nafafy tany an-tany lonaka. Dia izany teninao izany, Tompo, dia ho afafy aty anaty tany lonaka, aty amin'ny fonay, dia haniry avo zato eny, avo arivo eny. Ho tahiana manokana izao fotoana izao. Ny marary dia ho sitrana. Aoka hikoriana amin'ny alalan'izao fandaharana izao ny fanasitranana. Ny manan'olana dia ho afaka. Aoka hikoriana amin'ny alalan'izao fandaharana izao ny fanafahana, ny vahaolana amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ireo olona izay te handroso ara-panahy, te ho any an-danitra mihitsy ny antony, te tena te handova ny lanitra, tiany ho azo antoka mihitsy handova ny lanitra, dia hikoriana amin'ny alalan'izao fandaharana izao ny fibebahana, ny famonjena amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mamaky teny Andriamanitra avy hatrany ny tenako, Pasitera, tamin'ny Lioka toko fahasivy, Lioka toko fahasivy, ny andininy faha-57 ka hatramin'ny farany izany no vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ny teny nataon'i Jesosy tamin'izy telo lahy izay nikasa hanaraka Azy. Ary nony nandroso teny an-dalana Izy, dia nisy anankiray nanao tamin'i Jesosy hoe, Hanaraka Anao aho na aiza na aiza alehanao. Fa hoy Jesosy taminy, Ny amboahaolo manan-davaka, ny voromanidina manana fialofana, fa ny Zanak'olona tsy manana izay hipetrahan'ny lohany. Ary hoy Izy tamin'ny anankiray koa, Manaraha Ahy. Fa hoy kosa izy, Tompoko, aoka aloha aho andeha handevina ny raiko. Fa hoy Jesosy taminy, Aoka ny maty handevina ny maty eo aminy, fa ianao kosa mandehana, ka mitoria ny fanjakan'Andriamanitra. Ary hoy ny anankiray koa, Tompoko, hanaraka Anao ihany aho, fa aoka aloha handevina hanao veloma, handeha hanao veloma ny ao an-tranoko. Fa hoy Jesosy taminy, Tsy misy olona mitana fangady tarihana ary merika ka mendrika ho ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Pasteur. Ya, eny Pasteur Alvarez. Volana janvier tsika zao, taona 2020. Taonan'ny fanapahan-kevitra, zay ny efa nitondrantsika an'ity resaka ity. Taonan'ny fanapahan-kevitra. Mifanatrika amin'ireto mpijery ny fandaharana ireto tsika. Rahalahy sy anabavy malala, vetivety Pasteur dia hifarana ny taona. Vetivety an, tena vetivety, tena vetivety. Satria izao afaka herinandro mahery kely eo indray an, dia efa tapitra indray ny volana janvier. Ça fait 11 volana sisa. 11 volana sisa. Tsika tsy vitan'ny hoe miasa fotsiny isan'andro, Pasteur, fa tadidio izao, mifanenjika amina andro, mifanenjika amina ora, mifanenjika amina segondra ny fiainantsika. Mifanenjika amina segondra ny fiainantsika. Ianao rehefa tara indray andro, Pasteur, ny fahataran'ny olona indray andro, Pasitera, na herinandro, amin'ny fanapahan-kevitra raisiny, dia tonga azy ho tara be mihitsy eo amin'ny lafim-piainana iray manontolo. Misy hiresaka zavatra vitsivitsy aminao aho amin'ny hiainga amin'ity tantara izay novakintsika eto ity hoe aiza ho aiza ny tena problème ny olona, indrindra indrindra ny mpino an kristiana. Inona no mahatonga ny kristianina lasa poakaty ny fivavahana? Inona no mahatonga antsika misy fotoana ohatra mivavaka nefa ny ohatran'ny tsy tena hita izay vokatr'ilay fivavahana? Maninona nefa ny mahita tsika mpanompon'Andriamanitra tena mahomby? Tena mahomby. Za pasteur eto tena te mba hizara amin'ireto mpijery ireto ny fahombiazana kely mba nomen'ny Tompo ahy. Tsy haiko moa izay filaza izay na fahombiazana kely na fahombiazana be. Fa za afaka mijoro vavolombelona hoe karazan'le kristianina anisan'ny mba mahomby tsika. Raha miteny an'izay aho zany, tsy any am'le hoe mirehareha, tsy any am'le hoe mizesta, tsy any am'le hoe tsy mitony koa tsy ampaferin'le mahomby a. Fa ny anton'le mahatonga na miteny an'izany de le te hisintona anao aho hoe afahako mizara aminao. Satria Pasteur, raha ohatra ka mitana an'ity micro ty eto tsika ka miresaka amin'ny micro eto nefa olona tsy mahomby, tsisy hihaino antsika eto. Raha eto amin'ity devant ity micro ity tsika ka milaza hitory zavatra be da be eto, hitory ny tantaran'i Davida, hitory ny tantaran'i Mosesy, hitory ny tantaran'i Petera, hitory ny tantaran'i Paoly, hitory ny zava-bitan'i Daniel, nefa tsy mba misy zava-bitantsika hotoriantsika eto. Dia poakaty ny zavatra resahantsika eto satria ny Andriamanitry ny Baiboly tsy Andriamanitry Daniel ihany, tsy Andriamanitry ny Testamenta Taloha, tsy Andriamanitra tamin'ny andron'i ry Petera ihany, fa Andriamanitra miasa amin'izao fotoana izao. Ka tsy voatery tsika hiresaka ny tantaran'i ry Petera foana na ny tantaran'i ry Samsona foana, fa aleo koa mba mitantara ny tantarantsika. Ary izay no mahatonga anah milaza Pasitera hoe anisan'ny mpanompon'Andriamanitra tsika mba mandray valim-bavaka. Mba mahomby. Niainga tany amina zéro. Niainga tany amina zéro Pasteur Alvarez. Satria raha amin'izao vanim-potoana iainantsika izao ny zavatra resahana dia hoe tena vao omaly omaly alina izao Pasteur iresahako aminao mombana dimension ara-panahy anankiray. Alina alina teo amin'ny tamin'ny 9 teo, sendra mbola nandeha ny telefaoniko. Ny telefaonina madamako moa no nandeha fa tsy hoe telefaoniko. Fa ny ahy maty aloloha ihany satria mba misy fotoana koa ianao tsy hoe handray telefaonina foana fa mba mifandray amin'Andriamanitra ianao mivavaka. Amin'ny 9 alina eo mbola mivavaka. Mbola mivavaka zany amin'ny 9 sasany alina teo mbola mivavaka. Dia naneno ny telefaonina madamako. Dia naheno aho an'le vao naneno le telefaonina dia zaza kely mitomany mafy be ny eo. Mitomany mafy be mikikika be. Dia nitapahako le telefaonina. Hoy za hoe zany ve nampihainoana anah ato? Tsisy manao allo, tsisy manao oui, tsisy manao non fa ny zazakely mikikika be. De namerina fanindroany indray le olona niantso. De mbola henoko ihany le zazakely nikikika be. De zay vao nisy madama iny nanao allo hoe pasitera, zanako ozy izy ato marary be 2 taona de mikikika hatramin'ny maraina izy tsy maninona ozy izy tsy maninona. Fa alohan'ny hatory zao zao pasitera efa ho adiny 2 ozy izy ny zanako tsy mangina. Fa misy zavatra jereny ozy izy eo amin'ny varavarankely eo. De misy zavatra mampatahotra azy angamba izy izy amin'ny varavarankely eo, de mikikika be izy, mikikika be. Za moa tonga de mivavaka ao le zaza, ataovy amin'ny sofina ao le téléphone, zaza 2 taona, de aleo delivreko. De nidelivreko teo, nidelivreko teo amin'ny 1 minitra teo angamba no, 1 minitra mahery kely teo nidelivreko azy, de tapaka le téléphone. De rehefa tapaka le téléphone de za koa tsy namerina ny antso intsony moa fa za koa mino le vavaka ataoko. De saika ho vonoiko ary le téléphone madamako satria izy misarge ambony fandriana, eo akaikin'ny fandrianako eo. De tsy novonoiko. De niantso indray le madama afaka 3 minitra iny angamba na 5 minitra. De niantso indray izy de gaga tsy naheno feon-jazakely nitomany intsony. Satria le indroa niantso izy, feon-jazakely mikikika be. De le izy niantso fanintelony io zany, mety sûr angamba hoe tapaka crédit angamba izy na tsy haiko, lany crédit tsy fantatro zay nahavoa azy na voa nanao ny charge crédit na tsy haiko. Niantso fanintelony izy, tsy naninona intsony pasitera le zaza hoy izy, efa natory. Nefa vao asa 3 minutes, 5 minutes teo ny elanelany de efa natory le zaza. Nefa adiny 2. De le vavahanao azy koa nefa 1 minitra latsa, 1 minitra teo eo angamba na satria tapaka le téléphone tsy vita hatramin'ny farany. Tiako tenenina zany hoe anisan'ny zavatra mahafinaritra zany pasitera, tena hoe tena miasa ny Tompo e, ary mampiasa ny Tompo e, ary mahita fahombiazana tsika e. Raha zavatra hitako pasitera ny valim-bavaka, ny hoe resa-bola, tena miaina isan'andro isan'andro tsika pasitera amin'ny zavatra ataon'Andriamanitra amin'izany. Raha nanangana vao tamin'ny herintaona moa tsika nanangana trano be anankiray, fiangonana ngeza be anankiray io, mazaka olona 5000 io no ngezany anao any. Tena hoe vola amina miliara maro pasitera. Nefa mahavariana ny fiangonana tsy hoe manam-bola be manahoana. Hein? Amina miliara, amin'ny 2 milliards 500 millions tanao nanamboatra le trano. De rehefa tena zorinao le zavatra misy eo am-piangonana, tsy hoe misy ambim-bola be tao, azonao? Tsy hoe misy ambim-bola, ny vola niaingana tamin'izay angamba teo amin'ny 180 millions na 150 millions nananganana an'le, niaingana hanamboarana an'le trano. De tapitra ny vola. Azonao? De tapitra le lany le vola. Fa mahagaga pasteur le ohatrany hoe ianao manao an'io trano io isan'andro isan'andro de misy vola tonga foana. Misy vola atao. Vita mandra-pahavitan'le trano hatramin'ny farany. Mahagaga le fiasan'Andriamanitra io zany, de tena hitanao zany miracle zany. De vita nefa le trano, azonao? Vita le trano a. De ohatrany hoe raha ny tokony hoe zany, tokony hoe mbola mitohy ihany zany le vola, de mba misy ohatran'iny indray rehefa any. Fa rehefa vita indray le trano, de ohatran'ny nihanahana teo indray le vola. Somary ohatran'ny hoe tsy nitombo tsy nihena intsony indray zany e. Ohatran'ny hoe efa tsy de nisy ilànao vola indray, de ny an'Andriamanitra zany ohatran'ny hoe io no ampy anao androany, de omeny anao. Asa raha azonao zay zavatra resahako zay. Fa ny tamin'le nanamboarana an'le trano nefany, mila hatrany amin'ny hoe 100 millions isan'andro indraindray, 50 millions tampoka, mila hatrany amin'ny 200 millions. De mahagaga fa amin'ny fotoana ilanao azy tonga le vola. Azonao? De nefa ianao teo alohan'izay tsy nahita an'izay, nefa vita koa le trano, de ohatran'ny tsy hitanao koa avy eo hoe ahoana ary ny ohatran'ny tsy nahangona firy tsony koa. Ny dikan'izay zany tena hoe ny Tompo, pasteur, miasa amin'ny fotoanany. Ka zay no mahatonga ana milaza, pasteur, hoe tsika mba mahita fahombiazana ihany ary ifampizarana amin'ny mpino hoe inona no mahatonga ny mpino amin'izao fotoana izao taraiky ao anaty problème ara-bola, ao anaty trosa. De mivavaka inge pasteur, taraiky amin'ny tsy fananana asa, taraiky amin'ny resaka korotana tokantrano, taraiky amina zavatra rehetrarehetra zay atao, taraiky ny tokantranony, tena hoe misy fahatarana be ny fandrosoan'ny fiainany. Be da be mpino nge, pasteur, tena misy fahatarana be. Tara 10 taona ny asasany fandrosoan'ny fiainany, ny asasany tara 5 taona. Zany hoe efa tokony tany amy 5 taona lasa izy ny tokony hanana tomobile, hatramin'ny androany izy mbola tsy manana na roulement na bicyclette. Ary tokony efa tany amin'ny 10 taona lasa izy navita trano, hatram'izao tsika miresaky zao de mbola manofa trano ary miamtotongana. Tokony efa ela izy nefa tokony nanambady ary tokony efa vita mariage, azonao? Fa misy fahatarana foana. Ary misy mpivavaka ohatra zany, pasteur, misy fahatarana ny fiainana. Androany tsika iresaka zavatra goavana. Raha eto am'ty Lioka toko faha-9 ity zao, pasteur, dia misy fanapa-kevitra goavana eo amin'ny andininy faha-61 angamba aloha tonga de dinganiko, pasteur. Ndininy faha-59 e, ozy izy: "Ary ozy tamin'ny anankiray koa: 'Manaraha.' Fa hoy kosa izy: 'Tompoko, aoka aho aloha andevina ny raiko, andeha andevina ny raiko.' Fa hoy Jesosy taminy: 'Aoka ny maty andevina ny maty eo aminy, fa ianao kosa mandehana ka mitoria ny fanjakan'Andriamanitra.'" Fanapa-kevitra e. Le faharoa indray de ozy izy hoe, ozy Jesosy hoe, ary hoy koa izy ny anankiray koa, andininy faha-61: 'Tompoko, anaraka anao ihany a, fa aoka aloha andehanao veloma ao an-tranoko ny ao an-tranoko.' Fa hoy Jesosy taminy: 'Tsy misy olona mitana fangady tarihana ary miherika ka miendrika ho fanjakan'Andriamanitra.' Jesosy, pasteur, enjana be rehefa mandray fanapaha-kevitra. Rehefa mandray fanapaha-kevitra izy, pasteur, de tsy hoe mandray fanapaha-kevitra androany de afaka herintaona ny manatanteraka ny atao anaty Baiboly zany. Pasteur Alvarez zao no mandray fanapaha-kevitra de zao no manatanteraka, miainga miaraka amin'ny fanapaha-keviny, miainga miaraka amin'ny fanapaha-keviny. Ny kristianina ankehitriny, pasteur Alvarez, de io no tena problème mahazo ny kristiana ankehitriny: manana fanapaha-kevitra androany fa afaka 3 volana vao miainga, manana fanapaha-kevitra androany fa afaka herintaona vao manatanteraka. Ary io no mahatara ny firenena afrikanina francophone, reo firenena miteny frantsay ny akamaroany, indrindrandrindra aty Afrika, ny anglophone, de aingana be amy fanapaha-kevitra ary aingana be amy fanatanterahana fanapaha-kevitra. Ary zany no mahatonga reo firenena afrikanina anglophone zay hitanao ny fandrosoany. Fa ireo anisan'zany ohatra Rwanda io aneka tena teny frantsay zalahy taloha, fa navadiny teny anglisy, de mivadika anglophone izy am'izao fotoana zao. Azazonao? Satria fatany le toetsain'ny francophone fa ohatrany miraikiraiky zany manana fanapaha-kevitra. Resaka manko tsika teo aloha ny resaka fanapaha-kevitra, hoe misy olona manana fanirina fa tsy manana fanapaha-kevitra, maniry fotsiny izy fa tsy manana fanapaha-kevitra. Fa misy olona indray manana fanapaha-kevitra fa miraikiraiky amin'ny fanatanterahana fanapaha-kevitra. Samy grave zany, pasteur, na ireo olona manana fanirina fa tsy manana fanapaha-kevitra, na ireo manana fanapaha-kevitra fa miraikiraiky. Mitovy zany, mitovy zany. Ary eo ny mahataraiky. Reto olona nana andeha hanaraka an'i Jesosy reto zao de zao, misy lehilahy anankiray hoe hanaraka anao aho Jesosy, fa izao avy anao aloha andeha handevina ny raiko. Io tian'i Jesosy hanehoana, hanehoana amin'ny olona hoe aiza ho aiza ny fanapahan-kevitrao. Fa hoy Jesosy, raha hanaraka ahy ianao zao de izao tonga de manaraha, fa avelao ny maty handevina ny maty. Tian'i Jesosy ho tenenina amin'izany de hoe aza mangatak'andro. Aza mangataka rahampitso lava, aza mangataka afaka iray volana, aza mangataka afaka 3 volana, raha manaraka ahy ianao androany raisina fanapahan-kevitra, fa raha tara androany ianao tena tara, raha tara androany ianao tara, raha tara androany ianao tara. Androany ianao mandray fanapahan-kevitra, avelao maty andevina amin'ny maty. Henjana be pasteur zany fanapahan-kevitry Jesosy zany, za aloha tsy sahy mandray an'io fanapahan-kevitry Jesosy io, tsy sahy. Ianao zao ve misy olona miteny aminao hoe pasteur hiditra plein temps ihany aho, hiditra hanao pasteur aho. Fa velao aloha mba handevina ny dadako aho fa rapitso ny dadako no alevina, azonao? Amin'ny zoma ny dadako no alevina ohatra na amin'ny latsinainy fa aleo aloha mba handevina azy aho fa rehefa voalevina izy de tonga de vita, De ho avy ihany aho. De ho avy ihany aho. De za pasitera tena ve de vitako hoe avelao izy rahalahy alevin'ny havanao any fa andany ianao hiditra. Tsy vitanao zany e. Nefa Jesosy nanao an'izany. Jesosy nandeha niteny an'izany, avelao alevon'ny rahalahinao any, alevon'ny anabavinao sy ny zodahanao, sy alevon'ny rafozanareo sy ny fianakavianareo any, fa ianao raha hanaraka ahy manaraha ahy e! Tian'i Jesosy aseho amin'io dia izao, aza mitaredretra rehefa mandray fanapahan-kevitra. Azonao? Dia misy anankiray indray io hanaraka an'i Jesosy koa, dia niteny manao hoe hanaraka anao ihany aho Jesosy fa izao, avelao aloha andeha no veloma ao an-trano. Dia hoy Jesosy hoe tsy misy hozy izy. Olona mitana fangady tarehina ka miherika ka mendrika ny Rain'ny Fanjakan'Andriamanitra. Ny tian'i Jesosy aseho amin'izany hoe, bon, ary hanaraka ahy ianao sa tsy hanaraka anah? Tsy mila manao veloma anao ao an-tranonao ianao ary tsy mila miherana ao an-tranonao ianao raha hanaraka ahy. Tapaho ny hevitrao. Jesosy Pasteur tena olon'ny fanapahan-kevitra. Ary rehefa manatanteraka izy, tsy miandry afaka herinandro na tapa-bolana, eo no eo. Eritrereto an'ity lehilahy anankiray fahatelo ity hoe mba hanao veloma fotsiny. Hoe bye bye nareo, velomy nareo fa tena andeha hanaraka an'i Jesosy aho fa hozy Jesosy, raha hanaraka ahy tonga dia miainga. Eto ny entana, ndao ndeha. Aza tsy mila manao veloma izany akory fa aleo ry zareo mifampitady ao. Izany pasitera ny ato anaty baiboly. Ary izany no mahatonga an'i Jesosy tsy mety taraiky mihitsy rehefa manao zavatra. Izany no mahatonga ny valim-bavaka raha vao Jesosy no mangataka. Raha vao Jesosy no mivavaka, eo no eo, tonga dia misy valim-bavaka. Eo no eo, misy zavatra mitranga. Eo no eo, misy zavatra miseho. Satria Jesosy olon'ny fanapahan-kevitra ary olon'ny fanatanterahana ny fanapahan-kevitra. Eny ho eo. Za pasitera tena miteny an'ireto olona ireto a. Rehefa hivavaka ianao ka tapa-kevitra ny hivavaka, misy mpijery ange pasitera Alvarez e. Efa 3 volana lasa ianao no nanam-paniriana, efa 2 volana ianao no efa nanapa-kevitra hivavaka, hivavaka fa aiza, aiza? Zany no mahatonga ny fiainanao taraiky satria taraiky loatra, taraiky. Ary arakaraka, tara indray andro ianao dia tara indray andro ny valim-bavakao, tara 5 volana ianao dia tara 5 volana ny valim-bavakao, tara ianao herintaona ny fanapahan-kevitra dia tara herintaona ihany koa ny zavatra rehetrarehetra Pasteur Alvarez miandry an'ilay olona. Marina tokoa dia marina izany zavatra teneninao izany Pasteur ary mahavariana tokoa ilay fanapahan-kevitr'i Jesosy Pasteur araka izay ity tenin'Andriamanitra novakintsika teo an. Tadidiko tsara mihitsy tamin'izy andeha ho fatsena amin'ny hazo fijaliana Pasteur rehefa niteny tamin'ny mpianatra izy manao hoe ny iray aminareo ireto hozy izy hamadika anah dia Jodasy moa izany tratra teo hoe nahariharin'i Jesosy tamin'ilay mpianatra tiany moa izany hoe Jodasy ilay namadika azy. Dia avy eo izy nitodika tany amin'i Jodasy izy, Pasteur, dia izao no teneniny tamin'i Jodasy hoe, Izay rehetra ataonao, hozy izy, dia ataovy faingana, ataovy faingana fa aza mihanahana, hozy izy mantsy an'i Jodasy. Ataovy haingana ilay famonoana an'ahy. Eritreretin'ny Pasitera amin'izany ilay fanapahan-kevitr'i Jesosy an. Ary i Jesosy ihany koa rehefa, rehefa te hitondra ny hazo fijaliana, Izy tsy nanao izay fomba rehetra hoe hataraiky ilay famatsiana azy teny amin'ny hazo fijaliana, Fa sady norohany le hazo fijaliana noentiny no nanao ze fomba, nanao nitondra azy faran'ze haingana zany izy hoe tena efa tapa-kevitra izy ho fatsihana e, tapa-kevitra izy hoe eny ary fa de ho faty aho. Zany hoe ny tiana lazaina de hoe ity Jesosy ity zany tsy karazan'olona le manao analyse be aloha, mandinika aloha, mangataka ny hevitry ny ankavia sy ny ankavanana aloha vao manao zavatra ankiray, fa rehefa hoe tapa-kevitra zay izy an, Dia tapa-kevitra. Ary izao no olana amin'izay Pasitera, izao ilay olana mety mitranga hoe ny kristiana anankiray izany rehefa tapa-kevitra hanara-dia an'i Jesosy Pasteur, dia misy fanahy maloto ao. Misy fanahy maloto ao na tiana na tsy tiana, misy fanahy maloto hanao izay fomba rehetra hahataraiky an'ilay olona. Hampisy fisalasalana, hampisy fiahiahiana, hapetraka problème, lasa mahita problème mialohan'ny fotoana ny olona sasany. Hoe raha za anie manao an'ity zavatra ity de mahita problème ohatr'izao raha za no mikarakara anazy. Ato amin'ny ana zao misy tenin'Andriamanitra tahaka zay ato amin'ny Ohabolana toko faha-22, pasteur, andiny faha-13. Ohabolana toko faha-26, andiny faha-13. Zao vakiny: hoy ny malaina: "Misy liona any an-dalana, misy liona tsy an-dalambe." Zany hoe mbola vao tsy miainga ao an-trano akory izy, pasteur, mbola tsy vao manao dingana akory izy, mbola tsy manapa-kevitra akory izy, de mahita le problème sady de zay mahatonga anazy hoe: "Aa, aloha tsy miditra am'zany aloha, fa aloha mijerevana tsara aloha, aloha mandeha amin'ny fahendrena ihany aloha, aloha jerevana tsara hoe mety sa tsy mety." Fa ho an'ny olona anakiray rehefa mandre zava-panahy araka an'Andriamanitra hoe tenin'Andriamanitra, pasteur, ny vahaolana ho an'ny olona anakiray de zao: tsy mangatak'andro, tonga de mandeha na inona problème. Ary marina teninao, ny anglophone sy ny francophone tsy mitovy. Ny anglophone zany a, le firenena amy teny anglisy, rehefa manao zavatra de zao: atao aloha le zavatra, nininona problème de atao aloha izy a, ary raha misy problème de atrehana le problème rehefa avy eo. Fa matetika tsika firenena francophone de zao: mahita le problème aloha de mitady lalana hafa aloha, sao de misy lalana hafa, tonga de le tsy miditra am'le zavatra tokony ale zany. Ohatra hoe raisitsika hoe varotra zany anao, ohatra hoe anangana tsena amoron-dalana, ohatra ny olona anakiray, pasteur a, ohatra zany tenin'ny Fanahy Masina izy hoe manangany ianao a toerana eto am'ty toerana ty a, tsena eto a, fa mety aminao eto, de manao vavarotra eto ianao, de tonga de hitany hoe aka zao aza ny commune raha zao mandroaka mpivarotra amoron-dalana ko anao, tsy tonga de tsy manangana za fa sahirana am'zany eo. Fa ho an'ny olona anakiray hoe tapa-kevitra, ho an'ny olona anakiray mandraraka zao fantarantsika zao, tonga de manao an'le tsena izy. Roso izy aloha. Roso izy aloha. Ary fantany fa tsy maintsy misy olana ao. De fanta fa tsy maintsy misy olana. Ary efa vonona koa izy atrika. Vonona izy atrika an'io, ary efa avy eo tsy maintsy mahomby izy avy eo. Zay, pasteur, le zay zany mahasamihafa. Marina ny teninao teo hoe ny francophone sy ny anglophone tsy mitovy mihitsy, tsy mitovy mihitsy. Ary zay no zavatra jerevantsika eto hoe ny adala sy ny malaina zany da mahita problème hoe misy liona any, misy problème, misy fanenjehana, misy ady any a, fa andao iroso aloha e, andao iroso aloha de atrehana ny ady, pasteur. Zay le izy. Hitanao ny natonga ny raha mamaky anao ny tantarany Davida sy Goliata, vakikitsika anao, pasteur, zay tantarany Davida sy Goliata zay io moa de tsy mety lanilanina mihitsy koa ny pasteur ty tantarany Davida sy Manakare-pahasoavana le tenin'Andriamanitra. De mahavarina le izy. Samuel voalohany toko fa 17 a. Samuel voalohany. Ery amin'ny andininy fa na andininy fa 38. Samuel 18. Ka alohany hoe andininy fa 48. Samuel voalohany toko fa 18, andininy. Toko fa 17 a, andininy fa 48. Zao vakiny: "Ary no niainga ilay Filistina ka nanantona hitsenany Davida, dia nandroso faingana Davida ka niazakazaka ho eo amin'ny laharan'ny miaramila hitsena ilay Filistina." Jerenao tsara le ady ny fanandrianany i Davida sy Goliata, pasteur, tena mahavarina be hoe mifanarika teo zany Davida sy Goliata. I Goliata etsy akilany a, Davida eto akilany, azonao, de mifampiatsy ny resaka vava teo fotsiny aloha zany, fanasa vangy teo a. Zay ny voalohany. Ny Goliata ny teny zay filazany teo: "Alika angany ataony lahy ampiana matiko lahy androany, fa androany meko mibiby sy voro-manidina ny fatiny lahy." De Davida koa namaly: "Anjarako indray zao no miteny, za koa vonona hiatrika anao a androany, de fantatra amin'ny tany rehetra fa manana Andriamanitra tokoa ny Israely. Zao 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 ho atoro Jehovah am-pelatanako ianao, fa tsy fitaovam-piadiana." Samy vava fotsiny aloha zany. Rehefa vita am'izay zany le fanasavango ohatran'iny, de nanantona am'izay Goliata, azonao, nanantony Goliata anantona ny Davida, andeha hiady amin'ny Davida i i Goliata nanantona. Vakeo ny andiny fa 48, pasteur. 48 de hoe: "Amin'ny anaran'i Jesosy, ary no niainga ilay Filistina ka nanantona hitsenany Davida." Nanantona hitsena ny Davida izy, niainga izy. De avakeo ny antony hoe: "Dia nandroso faingana Davida ka niazakazaka eo amin'ny laharan'ny miaramila." Jerenao ny mahasamy hafa le zavatra nitranga. I Goliata nandeha de nandeha milamina anatony, i Davida kosa nandroso faingana ary niazakazaka. Zany hoe nampisehony Davida mihitsy ny fanapaha-keviny fa vonona hiady aminao aho. Samy mifanatona izy roa, Goliata nanatona, Davida nanatona, fa samy hafa ny fomba fiasa. I Goliata nandeha mora fa Davida nihazakazaka. Fanapahan-kevitra zany, pasteur. Zany atao hoe décision. Ary ny olona manana décision ohatr'izany, pasteur Alvarez, goavana ny zavatra raisiny zany olona zany. Ny fandresena raisiny zany olona izany goavana. Ny tena problème am'izao vanim-potoana izao de tsy ny olona mandray fanapahan-kevitra fa ny olona mampihatra fanapahan-kevitra. Rovinina ianao no hampihatra, no hiainga amin'ny fanapahan-kevitra raisinao io? Rovinina no hiainga amin'ny fanapahan-kevitra raisinao io? Anisan'ny zavatra tsapako, pasteur, ary zay moa natonga nanonteny teo hoe itsika raha mitsangana eto, tsy tantarandry Davida sy ry Goliata sy ny tantarany Mosesy foana no entintsika eto na ny tantaran'i Elia, mba mitondra ny tantarantsika koa tsika, fa itsika mba anisan'ny mpanompon'Andriamanitra, valian'Andriamanitra vavaka, mba mahita fahombiazana, voninahitra ho an'ny Tompo no itenenana zany fa tsy hoe fireharehana, tsy hoe fibotsonana, fa mba mitantara amin'ny olona tsika, mahita vokatra goavana amin'ny fanompoana ny Tompo, amin'ny zavatra ataon'ny Tompo. Tsotra ihany, pasteur, tsika rehefa mandray fanapahan-kevitra, tsy variana mitsikera ny hafa, tsy variana manenjika ny hafa, tsy variana mijery ny zavatra tsy mety ataon'ny hafa, tsy mijery fotsiny hoe be fialonana amin'ny hafa, fa tsika rehefa mandray fanapahan-kevitra tonga dia manatanteraka. Zao ny atao, andao ara-miroso, zao ny atao, andao ara-miroso na sarotra reo, ndao ara-miroso na sarotra reo. Fa ao ambadiky ny fanapahan-kevitra, pasteur Alvarez, miasa foana Jesosy. Ao ambadiky ny fanapahan-kevitra no ao anatin'ny arakaraky ny hafainganan'ilay olona manapa-kevitra no manafaingana ny fiasan'Andriamanitra eo aminy. Jerena ao amin'ny zavatra nataon'i Davida, Davida nihazakazaka, dia nihazaka arakarak'izay koa ny fandresena. Au lieu de mety tapak'andro ohatra ny guerre niady tamin'io hoe ny combat tamin'io azonao, mety hoe tena tonga de terre ny combat mifampitolona eo, de ohatran'ireny le catch ireny, de mifampitakina sy mifananona eo, au lieu de tokony adiny iray na antsasak'adiny, vitan'i Davida tao anatin'ny 30 secondes. 30 secondes! Tonga de potika ny fahavalo, 30 secondes azo ny valim-bavaka, 30 secondes miseho ny fahagagana, 30 secondes voaray ny fitahiana, 30 secondes niraikisina daholo ny fahasoavana. Ary misy mpivavaka tena hitanao accélérer ny valim-bavaka ao anatina 3 andro, milamina ny zavatra rehetra, ao anatin'ny 4 andro milamina ny zavatra rehetra. Fa misy mpivavaka ao anatin'ny 15 taona, 15 taona fa e misy mpivavaka nefa hitanao ao anatin'ny adiny 1 miova ny tantarany, fa misy mpivavaka ao anatin'ny 3 taona sy tapany vavahana tsy miova, satria tara loatra nandray fanapahan-kevitra ihany e. Anao an'izao tsika, anao an'ity, anao an'ry, ary io no tena olana. Za nisy fotoana tena mipetraka tany Antamatavy, pasteur, any amin'ny faritany reny zany tena ny mampalahelo, any amin'ny faritany any tena mbola mila fitezana be a ny faritany a, indrindra ny lakôty, tokony misy olona ihany miraikiraiky eny na tsika Madagasikara eto Madagasikara koa ny miraikiraiky, ny na ny olona eto anivotany koa reny miraikiraiky. Tsy be tsika Malagasy zany no tena problème tsika Malagasy, be kabary, be resaka, lany andro amy resaka. Tsika rehefa manao vodiondry adiny 3, adiny 4, ny vazaha tsy manao an'izany, vazaha tsy manao an'izany. Ny an'ny vazaha tonga de anambady a inona ny tokony atao fotsiny de miresaka azonao. Fa ny tsika Malagasy, ny any sasany zany ny vodiondry tapak'andro, tena mifanasavangy ao tsika ohatra zao ny akoholahy mikokoka akoho vavy anany tahaka ny voroky tsaika ny vao tsy alandro miromoka ny ve tota tsy ara kasokasoka tahaka ny tsiny, tahaka ny maiva mavesatra, tahaka ny inona eo aloha mamingana aorina. Tsika lany andro amin'izany tsika. Miala tsiny, adiny 1 sasany. Tena lany andro amin'izany. Za, pasteur, tena miala tsiny fa za tena tsy miditra am'le be resaka. Ny ary rehefa manao zavatra tonga de za raha vao miara mivory amin'ny mpiara-miasa na amina za mpikambana amina fikambanana pasteur sy an'ireny azon'ny pasteur, fa za tsy tia an'le be resaka be fotsiny sy hoe mifampanana inona fotsiny ny atao. Rehefa miresaka de andao atao ny atonga de zay inona ny atao de andao atao de tonga de zay ny tanterana, ary zao mbadika zay foana fahombiazana. Asa raha mazava, pasteur, zany. Fa za ny fotoana koa toy za mantsy anao tany amin'ny faritany reny, misy olona zao a miresaka aminao, ohatra zao tsika mirahalahy miresaka zany atao zany de ianao mila tena mahery mivavaka tsara anao tsika sanao ihany, nefa anao de mbola manontany ndray zareo zovy zao, tsy zovy zao. Nefa ianao no miresaka aminy. Azonao? Zovy zaho, za moa tany Tamatave tany nahita an'izany resaka zany. Ianao zao no miresaka aminy, mbola manontany indray izy hoe iza hono, za ve hono izy. Zovy zaho. Dia tiako tenenina hoe misy karazana olona pasitera miraikiraiky amin'ny fanapahan-kevitra. Ary zava-doza izay firaikiraikena izay. Rehefa mandray fanapahan-kevitra, mila mihazakazaka hoatran'i Davida. Inona ny atao? Ahoana ny fanaovana azy? Na amin'ny resaka asa. Azonao? Rehefa hanomboka asa ianao ka mieritreritra hanomboka asa, aza miandry rahampitso. Atombohy aorianan'ity toriteny ity. Atombohy aorianan'ity fijerena ny fandaharana ity. Inona ny zavatra ho ataonao dia andana miainga miaraka amin'ny Tompo. Raha mieritreritra hanambady ianao rahalahy, hoy ianao hoe hanambady amin'izay amin'ity taona ity, aza miandry amin'ny herinandro, rahampitso maraina andana mitady vehivavy. Dana mikoty vehivavy tonga dia resao vehivavy. Ngatao fiterahan'ny fitarihan'ny Tompo. Fa misy lehilahy ange Pasitera Alvarez efa 33 taona, 35 taona. Mangataka ny foana hanambady, hanambady, hanambady roviana ianao, raha hanambady ianao, rahampitso maraina ianao fa tonga dia mijery vehivavy. Raha ohatra ianao, n'inon'inona zavatra ataonao, atombohy ary aza miraikiraiky, mihazakazaka amin'ny zavatra tokony atao. Fa io mangataka andro, mangataka andro lava io, olana io Pasteur. Ah, Maha sao dia manan-kambara anao mialohan'ny hamaranantsika azy. Marina izany Pasteur, ny olana an'le mangataka andro Pasteur dia tahaka an'izao tamin'ny hitantsika tamin'ny Jaona toko fahadimy misy an'le lehilahy narary 38 taona. Ny olana izany dia le rangahy io izany rehefa nanontanian'i Jesosy moa izy hoe fa ahoana ianao ity ve te ho sitrana sa ahoana e? Dia mbola hafa indray ny valiny Pasitera. Dia mbola hafa indray valiny, ah za rehefa mba te hitsoboka ato amin'ity rano ity satria araka ny voalazan'ny Baiboly hoe izay mitsoboka voalohany anatin'ilay rano izany, izay tafiditra voalohany ao an, iny an, na inona inona aretina, na cancer ny nono, na mangotsokotsoka amin'ny tongotra, na famombana, na aretin-kibo, na areti-maso, n'inon'inona karazana aretina izany. Dia sitrana. Tamin'ny fotoana mihetsika ilay rano ao, dia sitrana izany izay miditra voalohany ao. Ary ity lehilahy ity izany efa 38 taona Pasteur, nendrasana ny fihetsehan'ny rano. Ary io rano io izany efa nisy fotoana nihetsika izy io. Nisy fotoana izany nihetsika izy io. Fa ity rangahy ity izany variana mijery ny hafa. Variana mijery ny hafa hoe ahoana ary ny hafa, ohatran'ny hoe lasa izy izany lasa miraharaha ny hafa, lasa ny probleman'ny hafa indray no mahavaky loha anazy, nefa izy ao anatina problema mafy amin'io fotoana io. Tonga moa Jesosy nanontany anazy hoe te ho sitrana ve ianao? Ny valiny dia izao, dia izaho hozy izy mba te hiditra anatin'ity rano ity fa vao miditra eo dia misy hafa indray mitsofoka, ireny zalahy ireny tena tsy mahalala fomba mihitsy, tena tsy mahalala mihitsy hoe efa antitra anie izaho ity. Izany hoe ny valin-teniny izany an, tahaka ny hoe, tahaka ny olona anankiray miteny hoe ndana mba angalao siramamy aho e! Dia ny valiny manao hoe tsy hita ny lakile an'ny trano e! Fanohatra amin'ny tsisy ifandraisany amin'ilay fanontanian'i Jesosy mihitsy ny valiny. Satria ny antony dia izao, variana mijery ny hafa ianao, variana mijery ny tsy fahombiazan'ny hafa, variana ny tsy mety ataon'ny hafa, variana be ady hevitra be Pasitera, be ady hevitra be. Ary izay izany ny ankamaroan'ny olona be ady hevitra loatra araka ny teninao teo. Lasa ilay resaka no be dia be izany an, lasa kovavany fotsiny ilay zavatra fa zavatra ilaina dia hoe te ho sitrana ve ianao? Eny sa tsia ny valiny. Dia hoe te ho sitrana, sitrana ary ianao. Jesosy moa zany an, tonga dia mba ni-comprendre izy hoe ty rangahy ty tena tsy normal ty fa aleo tonga dia sitranina any dia samy vita ny resaka. Jesosy koa maika e, hoe tsy mila mandany, tsy mandany andro aminao eto aho fa mba atao fandrianao dia ndany ianao mandeha mody. Na nisaotra an'i Jesosy ary tsy vitany. Fa na nanontanian'ny olona lehilahy avy eo, io iza, iza no tena aminao hoe bataony ity fandrinanao ity dia ndana mandeha mody. Ah, tsy fantatro izy fa ilay olona niresaka tamiko, tsy haiko hoe na ny paoziny na ny tarehiny tsy tadidiko avy fa. Laha tonga dia lasa koa dia nandeha dia batraiko ny fandriana dia lasa. Izany hoe misy karazan'olona izany Pasitera lany andro miady hevitra, lany andro hoe hiera amin'ny hiera amin'i dada sy mama aloha, hiera amin'i dadatoa sy nenitoa aloha, hiera amin'ny ankavia. Fa ny olana amin'ilay mangatak'andro izany an dia mihemotra be ilay valim-bavaka Pasitera, mihemotra be ary mety tsy ho azo intsony mihitsy. Satria amin'ilay fotoana tokony hanapa-kevitra eo iny ianao an, Andriamanitra no efa mandamina ny atmosfera, mandamina ny zavatra rehetra. Dia raha mandangatakandro ianao dia mbola hiandry fotoana indray izany Andriamanitra handamina an'ilay zavatra rehetra vao hanapa-kevitra ianao. Dia eritreretinao amin'izay hoe mety sarotra be ilay fanapahan-kevitra amin'izay fotoana izay. Ny olona anankiray ohatra rehefa ohatra izany mangatakandro pasitera ohatra hoe tsy hivavaka. Amin'izao fotoana izao izao ianao mihaino an'ity fandaharana ity salama be ianao. Hum? Be dia be ny olona ohatr'izany pasitera. Salama anaty salama be, matanjaka be. Fa mbola tazomin'le le fahazaran-dratsy izy ohatra. Misy olona ohatra hoe, nahita olona ohatra pasitera, tenenin'ny vadiny le rangahy hoe atao am'zay mba hivavaka dada fa ajanony am'zay ty toetra ratsinao fijangajangana sy fahalotoana ty. Toy izy le rangahy hoe, za mbola tanora be zao ve de hivavaka sady fa aleo mba efa antitra vao hivavaka aloha. De toy izany ihany le fahazaran-dratsy. Kanjo ny pasitera zavatra nitranga de zao, narary tampoka le rangahy, narary tampoka le rangahy ary narary any amin'ny ankasarotany any mihitsy ny marary a, tena mijafajafa mihitsy. De eo am'izay vao hivavaka, ah, de hivavaka am'izay fa ohatran'ny efa nitsabony ty aretina ty fa tsy mety ho sitrana mihitsy. Tamin'ny ianao mbola salama be tsy nanapa-kevitra ianao hivavaka, fa am'izao fotoana zao anao efa marary mafy a, ary misy le rangahy moa taty aoriana fa tsy nahateny intsony mihitsy, de tsy tompon-tsafidy intsony. Tamin'ny voalohany izy be ady hevitra be, mitrerona be rehefa mba teneny hivavaka, fa am'izao fotoana zao izy a marary a, tsy tompony fanapa-kevitra intsony a, efa tsy hita intsony zay atao fa de miaina ao anaty fangirifiriana. De tsy maintsy nentina mivavaka ihany anefa fa efa tara, efa vokatry le fangatan'andro a, efa be dia be ny zavatra simba, be dia be ny zavatra nieretana, ny fijaliana nieretana, nefa tsy maintsy hivavaka ihany, pasteur. Zay le izy, pasteur. Nisy ankizy vavy zay, pasteur, mpianatra paramed izy io, manao an'ireny le paramed reny izy azonao, deuxième année, de sahirana, zanak'olona sahirana moa izy io, anabavy kely atam-piangonana ato, de mangataka écolage ihany koa foana izy indraindray: "Tsy ampy ny écolage ko, pasteur, sahirana ny ray aman-dreniko." Misy fotoana izy mitomany mihitsy am'le écolage voaroka nefa manao examen sosososososy sy ny sisa. De nisy fotoana moa nanome fanampiana kely azy a, nanome fanampiana kely kely anefa le fanampiana tsy mahavita ny écolage ny akory. Le écolage ny 100, 500 000 francs, de kely le zavatra nomena azy. De tao ambadiky le izy nandray an'iny fanampiana iny, nare le toroteny izy hoe oka ianao fitahina ho an'ny hafa, ianao atao mpamaha-olan'ny hafa fa tsy natao angataka, ianao natao anampy ny hafa, ohatr'zay le toroteny tao am-piangonana tam'izay, fa tsy natao angataka lavo zao izy. Nefa nangataka de voaray any le fanampiana azonao. Tonga tany an-trano izy a, de nisy olona nangataka asa izy, ohatra ny fianakaviany sa tsy haiko zay nangataka taminy teo ho tena voaroaka ny tompo-trano a, tena tsisy nininona za, tena voaroaka ny zanako, tsisy trano, tena mahaizany ataoko vahaolana, mba ampio aho sao de mba misy azoko mba azonao amonjena ahy. De za, pastera, ozy izy, tena sento sento satria le vola ozy izy mbola tatempelatanako le atao écolage nefa tsy ampy ihany ko. De sady nindrahandra ny lanitra ozy izy, nijery ny lanitra: "Jesosy, ataoko ahoana?" Nefa juste ty le tampelatanako ty nitediavin'le olona, nefa ty koa izy tsy ampy ny écolageko. Nomeko azy, pastera, ozy izy, nomeko an'le olona. Hitanao le fanapaha-kevitra raisina sarotra. Eritreritao zany, pastera, hoe ianao olo efa tsy manana fiantranon'olona nomenanao iny écolage iny, ary tokony mbola ho ampiana anampiana ny écolagenao, mbola tokony tiavana fanampiny. Misy olona nefa mangataka, nomenao an'le mpangataka indray le vola, safia lasa miverina zéro ianao. Ny ampitsony iny, pastera, andeha ho any am-pianarana fotsiny ozy izy, hoe andeha ho any a. Ny ampitsony iny de nifanena tamina olona mba manana ny maizy azy, olona manan-karena zay. De olona io izy a, ny zanany mpiara-mianatra amiko, namako izy le zanany, fa le nama zanany ray fa 17 taona de efa nanambady, lasa nanambady le zazavavy zany. De nahita anao izy le rangahy, de nalahelo ndry ay ndry mbola mianatra. De eo zany, de satria le zanaky le rangahy zany efa tsy nianatra tso fa nanambady, hay ndry mbola nianatra ay, de manao na fianarandry. De nyresaka nandeha teo zany ny resaka, de ndry zany mbola hianatra hatramy firy année? De hoe hianatra hatrany amy quatrième année. De ahoatrina zany zao ndry ny fianarana? De ata lasa ny resaka teo, de za zao voaroaka ny écolage, za zao tonga teny eo ry pasteur, tonga de mipayen'le rangahy daholo ny écolage heritaona, de hoe etoako hatrany amin'ny quatre ndry, hatrany amy quatrième année, hoe toako hatrany amy quatrième année, fa hito aloha ny heritaona zany efa voalohany tam'izao, de voalokony amin'ny heritaona, de mbola ho alohany amin'ny quatrième année taorinany le fana. Nefa ohatrany hoe kisendrasendra ny fotsiny zany io, pasteur. Le izy le fanapaha-kevitry ny olo io zany, rehefa tena sa manapa-kevitra io olo io, pasteur, tena miasa Andriamanitra. Fa le olana ho a zany, ren'le olona le toriteny mangetaheta izy, de ao anatiny ao vonona e, fa izy vonona io mbola miandry rotokom-bolana, izy vonona io miandry ny vadiny andeha ho any an-dafy, izy vonona io mbola miandry amy farany volana. Vonona ka tena tena maina, tena vonona mihitsy ah, tena iova am'izay anatona an' Jesosy a, fa izy anatona an' Jesosy io mbola miandry asa mivaly any amy volana me. Zay vao tena hivavaka. Zany hoe le fanapahan-kevitra ananany fa afaka 3 volana vao hampiatra. Tary ianao, mitovy ihany pasteur, ny olona manana faniriana, ny olona manana faniriana kanefa tsy mandray fanapahan-kevitra sy ny olona manana fanapahan-kevitra kanefa mangatak'andro. Mitovy ihany zany. Ary zany no mahatonga ny olona taraiky ny fiainany, satria taraiky izy, tsy ny fanapahan-kevitra raisiny fa ny fanatanterahana am'le fanapahan-kevitra raisiny. Anambady aho, anambady aho, nefa le anambady io mbola afaka 5 taona, le vehivavy efa miaraka aminy androany fa afaka 5 taona vao atao mariazy. Inona ny vady am'izany? Inona ny mariazy am'izany, pasteur? Ary za tena miteny am'ireo vehivavy io, ranabavy, miteny aminao aho, ho taraiky eo ianao a, rehefa tsy hampiakatra anao io olona miaraka aminao io, teneno izy rapitso lo misaraky tsika, rehefa tsy hampiakatra, tsy hanao mariazy anahy ianao, hoe zany rebirebenao eto e. Za pasteur tena miteny an'izany e. Marina zany. Ianao ve iarahany reto, iarahany io lehilahy io foana, isaky ny mila anao izy, isaky ny misy zavatra ilany anao, de iarahany foana anao anatin'ny 5 taona, nefa mariazy tsisy, taraiky eo anao? Anontanio ny heviny, hampiakatra ahy ianao sa tsy hampiakatra? Rehefa hampiakatra ahy ianao, ndao jerena ny datina mariazy. Fa aza ilangilany am'le hoe master to e, aka doctorat e, aka maîtrise e, anao mémoire, ajanony any mémoire, ampiakaro aloha rehefa ampiakarinao e. Taraiky eo ianao. Taraiky eo ianao fa raisy ny fanapahan-kevitra. Androany ianao mila miresaka aminy, alefaso MP. Andefaso message izy, antsoy izy. Ahoana ny fanapahan-kevitra eo, fa tsy hoe efa 5 taona nareo niarahana de mbola afaka 3 taona indray no ampiandrasana. Taraiky eo a. Taraiky eo, tapao ny hevitra. Anambady ahy ianao sa tsy anambady hoe? Zany zany pasteur ny zavatra ampianariko androany. Rehefa hiasa ianao ka hivarotra, aza miandry afaka 1 volana sy tapany. Androany ianao tonga de mijery toerana. Aiza no hivarotra? Aiza ny tany aleha? Aiza daholo ny taratasy tokony ho karakaraina? Inona ny varotra ao atao? Aza miandry vola any amin'ny banky. Mila mihetsika ianao amin'ny fotoana, fa amin'ny fotoana ianao manapa-kevitra ka mihetsika, eo no ahitanao fahagagana. Ilay vehivavy narary nandeha rary 12 taona, pasteur. Zay foana, iny koa tantara tsy mety le filazako izy. Tsy mety lany. Sady nanapa-kevitra izy no tsy nangatak'andro. Nanapa-kevitra izy fa hanatona ny hanantona an'i Jesosy, ary nanapa-kevitra izy hikasika an'i Jesosy. Ary teny eo dia notanterahiny niaraka tamin'izay sitrana ny aretiny. Fa tsy moramora nefa ny zavatra niandry azy tamin'iny. Fa tsy mora koa ny zavatra miandry azy tamin'iny. Sy ny zavatra ka eo no tiako tenenina, pasteur, amin'ireto mpijery reto. Misy tontolo reto efa ela hivavaka amin'izay a, angamba tena misy devoly mihitsy, angamba tena nanao délivrance ihany, angamba rovina ianao nanao délivrance, rovina afaka firy volana sa afaka firy taona? Ny fanapahan-kevitra androany fa tsy rapitso. Azonao le izy? Za angamba hivavaka e, ohatra ny tsy mety intsony ny fiainako ka tena tapa-kevitra hivavaka, de rovina, rovina? Tsy efa 2 taona ve ianao zay no efa niteny an'izay? Tsy efa 6 bolana ve ianao niteny? Hatramin'ny androany mbola tsy tanteraka ao. Rehefa nanapa-kevitra androany e, androany ianao manapa-kevitra, vonona hiainga, hiainga, fa tsy hoe mbola aleo aloha rehefa nanao le lamindamina kely ny tokantranonay mivady, aleo aloha hahita asa, fa za koa ne mbola manenjika ty trosan'olo ty mbola. Ranabavy, amin'ny fivavahana ny mahavany trosa anao a. Firy taona zay namahanao ny trosa tsy mety mivaha? Mitady tsatsy, mitady tro, vao mainka trosa miampy trosa, trosa miampy trosa, olana miampy olana, problème plus problème, ary ianao mbola mangatak'andro anao le lamindamina kely ty. Eo ny ilana ho an'i Jesosy. Rovina ianao nanapa-kevitra, ary rovina ianao nanatanteraka ny fanapahan-kevitra ao? Misy miteny aloha masimasina kely aloha vao mivavaka. Aleo masimasina kely aloha izy, aleo aloha vita mariazy a, na aleo izy aloha hisaraka amin'ity vadin'olona ity vao hivavaka. Androany ianao ny antson'i Jesosy, dia androany ianao mandray fanapahan-kevitra, ary androany ianao no manatanteraka. Mazava zay ve, pasteur? Mazava zay. Raha te hahita vokatra, raha te hahita fahombiazana, raha te hahita valim-bavaka, dia hivavaka tsika. Misaotra indrindra, Tompo. Afaka nandray izany fampianarana tsotra, fohy, mazava izany izahay. Mino aho, Tompo, fa ireto olona mpanaraka ny fandaharana ireto dia ho tahianao. Mino aho, Jesosy, fa hisokatra ny lalana. Mino aho, Tompo, fa raha tena manapa-kevitra izy ireo androany ihany dia hisy fahagagana. Mino aho fa izay rehetra notorianay teto dia hisy fiantraikany, impact, goavana eo amin'ny fiainan'ireto mpijery sy mpanaraka ny fandaharana. Mankasitraka Dada malala ô. Amen. Amen. Zay zay, Pasitera, ny azo nresantsika androany. Eny ary, sabotsy ho avy zao. Ho avy zao, pasteur, 21, firy moa zany zao? Amin'ny 25 janvier raha tsy diso aho, pasteur. Fotoana goavana be io an, hitondrako fampianarana ho an'ireto olona ireto Pasitera, mahakasika izay fanatanterahana fanapahan-kevitra izay, mba tsy hahatonga azy hiraikiraiky, fa hahatonga azy tena ho sahy. Za dia manasa azy raha ho avy ianao, raha ho avy dia ho avy, rehefa tsy ho avy mijanona ihany koa. Fa dia fotoana lehibe sy goavana io ary hahatonga an'Andriamanitra hihetsika amin'ny fotoanany eo amin'ny fiainanao. Mbola hirisa, misy zavatra anankifito fahombiazana Pasitera ho ampianariko amin'ny sabotsy ho avy izao. Zavatra fito ny fahombiazana. Hoe inona ireo principe anankifito hahatonga ny olona anankiray hahomby amin'ity taona ity. Tsy hahatonga azy tsy hahita fahombiazana, échouer, zay moa filaza azy amin'ny teny frantsay, na hoe inona re zany échouer zany hoe ho rava na hisy defaite na hisy faharesena, fa hahatonga anao hahomby. Hahatonga anao hahita karazana succès foana amina fiainana, résultat goavana eo amin'ny fiainanao, hahatonga anao hi-réussir foana amin'ny zavatra izay ataonao, dia hisy principe anankifito goavana izay ho ampianariko amin'ny sabotsy ho avy izao. Ho takatr'ireto olona ireto ny zavatra tokony hataony ary hampahomby azy i Pasteur Alvarez. Eto amin'ny. Aty Tanjombato an! Satria efa tsy eo amin'ny Samaf intsony moa fa efa navita trano araka ny efa nambarako iny. Efa navita trano tsika eto Tanjombato an, eo amin'ny commune Karobato. Eo amin'ny commune Karobato fotsiny ataonao izay hahatongavana eo amin'ny commune dia misy groupe d'accueil eo. Dia ireo groupe d'accueil ireo no hanoro anao hoe atsy ny le toerana. Midina kely eo amin'ny dix minutes eo angamba raha ela indrindra dia tonga ao amin'ny trano fivahana vao ny oloko. Ao Akaraobato itsika mianakavy. Zay Pasteur. Na eto Mongote Andrefan'Ambohijanahary. Mongote ampitan'ny tobin'ny gendarme. Tobin'ny gendarme eto Anosy, eto Andrefan'Ambohijanahary, eto Mongote sabotsy amin'ny 9 ora maraina. Raha ho avy ianao hanatrika an'io fotoana lehibe sy goavana io. Ho tahin'ny Tompo Pasteur. Tahin'ny Tompo tompoko. Veloma tompoko. Amin'ny fo feno fifaliana no iarabana antsika mianakavy a. Manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika amin'ity anio mahafinaritra ity. Manana vahiny tsika eto izy mivady reto. Miarahaba anareo mivady tompoko. Fiadanan'ny Tompo Pasitera. Ia, iza ny anaranao rahalahy? Monsieur Bernard. Bernard, eny anabavy. Lanto. Ia. Matoky tsika fa ny zavatra hoentin'izy mivady reto dia kasika ny fiainanao manokana izay mpanaraka ny fandaharana. Ino zavatra entinareo mivady mba hijoroanareo vavolombelona eto amin'ny fandaharana Impact? Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany Pasitera ny hijoroanay vavolombelona eto izany fa raha ohatra anah manokana izany dia tany amin'ny fahakelezana dia tena tao anatin'ny fahantrana lalina tokoa izay. Tamin'ny lehibe amin'izay niditra tao anatin'ny tokantrano dia mbola tao anatin'izay ihany moa ny tokantrano tsy nilamina satria mbola tsy nanana an'i Jesosy. Avy eo anefa voninahitra ho an'i Jesosy izany ankehitriny fa milamina tanteraka ny fiainanay ary nalamin'i Jesosy ny zavatra rehetra. Nanahoana sy nanahoana izay fahantrana hoe niainanareo izay? Tena hoe mahantra e, tena mahantra, tena mahantra. Dia rehefa tao anatin'ny tokantrano izay an, dia raha mahazo vola izao ohatra ohatry ny androany dia dokotera foana. Firy taona fanambadiana? 19. 19 taona fanambadiana. Dia nikorontana foana hozy izy ianao teo, nikorontana nanahoana ilay izy? Tsy. Ohatran'ny tsy milamina mihitsy izany ny tokantranonay. Izay izany tsy hita hoe hoe hitan'ny pasitera tsy ilay hoe miady mivady be ireny fa hitanao mihitsy izany hoe tsy milamina izany ny tokantranonay. Raha misy izany hoe zavatra mba tiana hifampiresahana dia miafara ohatran'ny hoe fifamaliana kely. Ohatran'ny niteny ianao teo hoe isaky ny mahazo vola dia dokotera foana. Narary lava izany? Marary lava. Marary, iza no marary ramose sa ianao? Za aloha voalohany indrindra. Marary, marary ina ianao? Maty tao amin'ny kiboko tao misy marary foana isaky ny tonga règle dia marary foana tena marary. Marary manao ny lesa? Tena marary an'le manaikitra be ireny. Dia tsy mahavita n'inon'inona sady tsy mahavita asa fa mankany amin'ny dokotera. Nanomboka ianao firy taona ny asan'izany? Vao nanomboka zahako vao tonga règle nanao an'izay. Dia marary be tena. Tena marary, tena marary. Dia isaky ny isaky ny tonga règle ianao dia tena Dia tena marary. Io zavatra io ve zavatra mandehandeha sa hoe sa mipetraka ao ihany fa manaikitra sa manahoana ilay izy sa ao anatin'ny kibo ve ilay izy sa any amin'ny lalan-jaza any? Izy tsy mandehandeha fa eto ambany eto dia tena manaikitra tena manaikitra faran'izay marary. Dia isaky ny tonga règle ihany izy no dia eo amin'ny firy andro no mamparary azy? Mandritra ny eo amin'iny 3 jours iny izy marary foana. Dia marary foana? Ie. Dia mitsabo tena dokotera foana? Mitsabo tena tamin'ny dokotera foana, efa nandeha konko ara tamin'ireny hoe mpanohitra ireny fa. Dia ilay izy ve ianao mitsabo tena, mihinana fanafody ohatr'izany tsy tsisy hoe mba vokany hoe mba niasa lava na niasa sitrana na ohatr'izany fa na hoe mba tony ilay izy rehefa mihinana fanafody. Ireny manko ohatran'ny hoe misy fanafodiny ihany hoe mampatony azy sa. Tsy, tsisy izany e, tsisy fanasitranana fa isaky ny ohatr'izay dia marary foana. Marary foana? Ie. Tao anatin'ny firy taona tao izany no tena hoe na, na nisian'izay aretina izay? Vao nanomboka zahako 16 taona izany. Ie. Dia, dia, dia aman-taonany maro izany. Dia ahoana no nahafaka anao, ahoana no nahasitrana anao? Nasitrana anah zany ny na nahita fijoroana le vavolombelona amin'ny télé ireny aho e, dia ny tena natery anah tao anatin'izay zany tsy dia le hoe aretina loatra fa ny tena natery anah zany le hoe mba te hiteraka satria za koa tsy niteraka tao anatin'izay, dia nahita fijoroana vavolombelona tamin'ny télé aho dia zay no natery anah nahatonga anah hoe tamin'le 19 septembre teny amin'ny collégium. Dia teny nandehanako voalohany, dia nanomboka tamin'izay aho dia nivavaka, dia nanao délivrance foana, dia izao aho tsy nanenina intsony. Tsy narary intsony mihitsy? Tsy marary intsony. Firy taona lasa izay? 2 taona. 2 taona lasa teo izay? Ianao izao firy taona? 42. Zany hoe tao anatin'ny 24 taona teo izany nitondran'izao an'izay mangirifiry izay. Dia tsy mba misy hoe mba hoe mba tonitony. Inona fotsiny izany nalehanao any amin'ny dokotera hoe nitsabo tena, nandoa vola, nefa ny tsisy fanasitranana fa tao anatin'izay. Le hoe mba hasitrana anazy izany e. Dia nefa na makany ary izany dia tsy nisy n'inona. Le izy hoa tena marary, tsisy fanasitranana mihitsy fa tena marary. Sady tsy mahavita n'inon'inona rehefa marary io. Rahalahy Bernard, ianao nahita ny zavatra nahazon'ny madamanao tao anatin'izany, ahoana sy ahoana no fisehon'izay aretina izay? Tena te nijaly mihitsy izy tamin'izany fotoana izany satria tsy mahavita an'iny izy raha vao mihetsika ilay aretina, tsy mahavita an'iny dia nankany amin'ny dokotera foana natao raharaha nefa any amin'ny dokotera fa tsy mety sitrana mihitsy, tsy mety sitrana mihitsy fa dia nefa ohatran'ny hoe mahazo vola nareo fa lany foana any amin'ny fitsaboana, lany foana amin'ny fitsaboana, dia nefa tsisy ninininona zay, tsisy ninininona vokatra hita mihitsy fa dia marary ihany. Vao may ary ohatran'ny hoe miha-marary ny fijeriko azy. Nefa ny misy fanafody inona no hohaninao amin'izany ny anabavy? Ohatran'ny hoe misy ankizy vavy be dia be manko tratran'izany hoe vehivavy. Vao tsy ny hoe indraindray asa na tony ihany fa ny anao tsy nety tony mihitsy. Tsy mety tony fa tena marary ilay izy. Dia nanahoana ny fiainana tamin'izany Rahalahy Bernard ny Fomba fiatrehanao miaraka amin'ny vadinao an'izay le aretina izay manahoana? Za aloha, za moa olona dia ohatran'ny hoe tsy taitra tsy dia taitra amin'io za hoe miasa zany aho dia izay ny zava-misy any fiainana dia mankany amin'ny dokotera dia mitsabo tena, mitsabo azy dia eo mba nieritreritra ihany moa hoe fa ahoana ihany ary dia ohatr'izay foana zany ny ohatran'ny hoe rotation an'ilay fiainana e. Eo tsy miasa ianao dia mitondra azy any amin'ny dokotera dia miala vola dia ohatr'izay foana no zava-misy Dia matetika isam-bolana zany makany foana. Isam-bolana makany foana. Tsy mbola namakany koa. Dia io aretina io ihany? Io aretina io ihany. Dia tsisy niniana? Tsisy niniana, tsisy vokatra azo zany, io mba sitrana nahazo taona izy. Dia tamin'ny 2 taona lasa ianao nahita an'le fandaharana tamin'ny télé nareo, dia ino nivavahana hoe any? Dia nanao ahoana le nivavahana? Nisy devoly nihetsika ve sa hoe fihetsehana reny tamin'ny anao de teny amin'ny Coliseum zany nalena voalohany? Teny amin'ny Coliseum. Natrika an'le fitoriana filazantsara reny. Dia nanao ahoana ny fitrangan'ny zavatra? Firy andro nivavahana ianao na firy volana no heninao hoe afaka le aretina? Nalany fisy anankiray aho. Nalany fisy anankiray? Ie, nalany fisy anankiray. Dia rehefa délivré-na ianao, tsy de hoe nisy devoly mihetsika reny na le zavatra mivoaka reny, fa normal tsara? Za tsy mihetsika devoly fa mandrezatra dia mandoa. Mandrezatra dia mandoa reny no mivoaka avy any? Ie, tompoko. Ny teny amin'ny Coliseum, ahoana na tonga anao resy lahatra tsara teny amin'ny hoe tonga teny amin'ny Coliseum avy ianao a nanatrika le fotoam-bavaka, tsapanao hoe nisy zavatra niova tamin'iny dia natonga anao nitohy nanao an'le délivrance, sa hoe sa tsy mbola nisy zavatra niova teny fa tonga ianao dia nitohy fotsiny, sa nanao any? Ohatran'ny hoe nahatonga anahy tena resy lahatra zany, tena ohatran'ny hoe tsapako zany hoe le teny amin'ny Coliseum efa antson'ny Tompo anahy, satria lasa nangetaheta foana te handeha zany. Ie, fa zay efa nivavaka ihany tao alohan'izay a, fa tonga dia ohatran'ny hoe resy lahatra be zany aho zany teny. Dia iny ianao dia nitohy dia nivavahana foana, dia isaky ny délivré herina misy zavatra mivoaka foana avy any, dia naharitra amam-bolana teo zany ianao nivavahana? Nalany fisy anankiray aho. Nalany fisy anankiray. Ie, satria za tamin'izany mbola niasa, dia isaky ny sabotsy aho zany a zay vao manao délivrance. Vao nivavahana. Ie. Dia nanahoana taorian'izay? Dia tao aorianan'izay tsy naninona intsony a. Tena afaka? Tena afaka. Tsy nisy tsy eo tsy tao intsony le fanaintainana le mangiry firy isam-bolana reny? Tsisy an'izany intsony fa dia tena mandeha normal tsara. Nefa 24 taona zany teo eo nitondranao an'io aretina? Ie. Zany hoe enao 16 taona hatramin'ny faha-40 taona? Eny tompoko, sady le izy tsy vitan'izay a, fa efa any amin'ny herinandro zay vao mijanona, fa zao le izy miverina normal hoe 3 jours dia mijanona. Herinandro koa ny fandehanan'ny ranao tamin'izany? Nanomboka ianao 16 taona ra dia sady manaitaina no Herinandro vao mijanona. Dia ianao nivavahana ve dia najarinao amin'izay ny fanafody sy ny rehetrarehetra, sa mbola nitohizana ihany? Za zany vao mivavaka dia maheno naheno an'le toritenin'ny pasteur hoe le amin'le fanafody dia najanoko ny fanafody fa tsy nihinana fanafody zany intsony aho, sady tsy nankany amin'ny dokotera fa dia mitohy mivavaka. Alléluia. Afaka ianao zao? Tena afaka, isaorana an'i Jesosy, voninahitra ao anazy rehetra. Dia manahoana ny fiainana rahalahy zany zao, ny zavatra misy? Afaka madama, manahoana ny zavatra tsapanareo anatin'ny tokantrano le manompo ny Tompo amizao? Mahatsapa fiadanana anatin'ny tokantrano, fiadanana, filaminana, filaminan-tsaina, filaminam-batana, fiadanana tanteraka anatin'ny tokantrano. Ianao rahalahy, tsapanao tsara le fahasoavana miaraka amin'ny Tompo? Tsapako tsara mihitsy. Ianao tsy nisy hoe aretina na zavatra nanan'izay fa dia Nisy mihitsy aretina. Nisy aretina koa? Nisy tension zany nazona taloha. Nisy na? Tension. Tension. Fa dia afaka tanteraka io tension io. Dia nisy koa nandalo tao aminay fanahy fahafatesana nandalo tao aminay, tao aminahy zany, satria saika tapitra izay mpiray tampo, saika tapitra. Maty? Aha. Dia Firy efa teo amin'ny mianadahy nareo? pasteur, 11 mianadahy zay a. Telo zay sisa, telo zay sisa. Telo nareo sisa? Dia nandalo tao amin'ny pasteur mihitsy aho tamin'izay dia efa niteny an'izay. Dia noroahana ny fanahy fahafatesana, noroahana anao dia Maty tanora daholo zany Maty tanora daholo, tsisy tratra. Anaky valo zany zao maty? Mahavalo zay maty. Taminareo mpiray tampo? Taminay mpiray tampo. Misy fanana fahafatesana. Dia inona daholo no mahafaty an'ireo olona ireo ve? Mitovitovy sa ireo mpiray tampo aminao sa samy hafa? Ohatran'ny hoe aretina tampoka izany e. Tampotampoka izany tonga dia maty? Eny, eny, ny hariva mbola mifampiresaka eo, maraina ny andro maty, maty ndraisina ho mpandriana, dia ilay zanako izay moa teny amin'ny arabe no nianjera dia maty. Nareo mianakavy ohatr'izany daholo? Dia ohatrohatran'izay daholo ny zava-nisy taminay. Dia ianao koa nisy tension? Dia izaho nisy tension. Firy taona niainanao tao anatin'ilay tension izay? Dia efa tsy dia taingo teo amin'ny 25 taona fa tonga ny. Ianao 25 taona? Ah. No nanomboka dia hatramin'ny talohan'ny nivavahana? Ah, talohan'ny nivavahana. De nanao ahoana, afaka ianao zany zao? Afaka tanteraka zao, afaka tanteraka zao fa tsisy. Tsy nisy intsony le anona? Tsisy intsony. Alléluia. Za mivavaka io de afaka tanteraka. Na le fandroahana le fanafatesana ary ohatrako hoe hitako hoe tsy voakasikasika intsony mihitsy ny amiko zao fa Misaotra. tamin'ny fianakaviana. Isaorana ny Tompo. Manahoana ny fiainana ankapobeny amin'izao ny anabavy? Nareo mivavaka manahoana zany zao? Taloha tsy nangom-bola fa lany amin'ny fanafody, fitsaboana, manahoana ny fiainana zany zao? Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany Pasitera fa tokantrano milamina, miadana ao anatin'ny tokantrano moa eo amin'ny ara-bola zany tena milamina izay, tsy misy an'izany hoe mandany vola amin'ny dokotera, tsy misambotra vola izany fa tena milamina, tena milamina. Tsapanareo ny fiainana milamina amin'izao fotoana izao? Tena tsapanay. Samy sitrana tanteraka nareo Tena mivady samy sitrana izay. Tsisy mararirary intsony mihitsy. Tsisy. Alléluia. Tsisy an'izany marary izany. Alléluia. Hatramin'ny vavahanay tato izay tsy mihinana pilule izany intsony. Ah, Alléluia. Inona ny hafatra tokony ho azo ampitaina Rahalahy Bernard any mpijery antsika sao dia manana hafatra ianao ampitaina? Hafatra tiako ampitaina amin'ny mpijery rehetra dia ampifamatory an'i Jesosy Kristy ny fiainanao, ny volanao, ny fanananao iray manontolo. Ampifamatory an'i Jesosy fa Izy irery ihany no afaka mamaha ny olanao rehetra na ny aretina na ny fiainana amin'ny ankapobeany mihitsy e. Jesosy irery ihany no afaka mamaha azy. Izy moa efa niteny hoe ny zanako izay santanako dia ohatra adidiko ihany. Adidintsika zanak'olombelona, adidintsika, zanantsika adidiny. Izy no miandraikitra antsika rehetra rehetra. Ny hafatra faraparany anambavy. Ny hafatra farany izany dia ho antsika efa ao amin'i Jesosy dia miorena tsara. Dia aza miova fa ao amin'i Jesosy irery ihany no misy fiadanana. Aleloia, isaorana ny Tompo. Zava-dehibe izay fandaharana izay a. Ary mahare ny atao hoe règle douloureuse hozy izy ny fahafantarantsika azy na reny fadim-bolana manaitaina, fadim-bolana mampijafajafa be dia be ny tanora vehivavy tratran'ireny. Reny ry havana rehefa tratran'ny zavatra ohatr'izany ianao indraindray ireny karazana fanahy ratsy an, asana devoly ary porofon'izany izy mivady ireto indraindray asana devoly. Rehefa afa-nenina ianao dia miezaha ihany hoe manatona ny Tompo e, fa indraindray sao dia mba fivavahana ihany no hanafaka anao a, araky ny fijoroan'ny vavolombelona. Ho tahin'ny Tompo tsika mpijery, ho tahin'Andriamanitra nareo mivady tompoko. Veloma tompoko.